Miala ahy fa tsy zahay anareo finafina malidinika amin'ny tanà toy eto. Zao avao ty raha volaniko aminao ta hanjoso io. Mamonjea festival voasary iha amin'ny faritry Sofia any ty misy azy. Distrika Manjitsara io. Fa ia volaniko aminao toko de miray hina amin'olo iha. Ty hanova raha io amin'ny loharano mangarahara, cinq commune. Daty raha io, deux, le trois, quatre août 2024, centre Ratsasamidola. En plus que ça, fa ela avao ny ataoko tananao ty nikombo zay mba velaro koa raha ty. Velaro ho hitako. Mais, hitanao hinanik'io? Ye tsy maintsy avy amin'ny festival voasary zao any iha, faritry Sofia any io. District Mandritsara. Misaotra anao koa nanome tsodrano, andeha koa zao lity aho. Ho avy any soa. Merci koa e. Ao koa. Lasa hisa. Azo toa koa ya. Zao zainao. Fa haiko arety mahazo anao. Mba bakao tananao ty handeha. Ty tanako ty handeha. Ay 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 ty tsy dia hita azo soa toy. Bakao koa raiky roy. Mbe. Ak, io moa ihinana io. Hapoia manakory hinana ty ty. Koa zao koa mbena. 3 kilos hinana kilo konteko. Raty zao mbena. Ha. Eka. Ka ino koa raha solution? Mba hampiala hapoiako zao. Satria zao fa niezaky nampiala hapoia io fa zao koa ro voala. Eka. Ka aminao eto amizay, hevitsy hitako farany fa ia malaza mahay. Aia ke koa, isaky haly zao lereo koa. Mitily avao zao eraky ny tanà toy, misy elatsy direct andabosiko ao. Zao mitily io moa izy fa anabonabo apotsany bakeny. Hatoko mandeha aloha. Mba tay be koa izao. Ha? Tena marina zany koa raha tsy avoniko anao, resatsika tsy handeha. Zaho biby malaza Madagasikara tô mihinahina raha mihina olo. Lazao anany manjeko tonga de haniko iha. Iha zany biby raty amin'ny tanà toy io, ary mpanao tsikiraiko no amin'ny tanà toy. Mialà eo. Miongaha he mialà eo. Any, mialà. Fa tsy hay ty raha nahaky izao. Ka ataoko ia mbiasa mahavita raha zay raha bakeo. Mialà he, fa tsy zahay anareo finafina malidinika amin'ny tanà toy eto. Bon, finaritsy ty fo faly ty zay. Amin'ny festival voasary io zany hazavaniko aminareo eto tse. Raha eo amin'ny faritry Sofia ao, distrika Mandritsara. Toerana, anaovantsika azy zany amin'ny loharano mangarahara dimy commune. Ao anaovantsika raha io. Date, le deux, le trois, le quatre août 2024. Centre Tsatsa-Midola. Tanjona amin'ny festival voasary io zany dia hampisy ny firaisankina sy fampandrosoana. Reste connecté, abonnez-vous page nay io, manaraha hatramin'ny farany. Miala ho zay. Pazindrozy io tsy di tsy di ho avao nama. Laia de ho afaky asoso.